Ho vanona. Fandarana rano eto amin'ny radio Don Bosco isaky ny alarobia maraina amin'ny 10 mba ho vanona fandarana ho fanabeazana ny olom-pirenena mba ho vanona. Farina wanay no miaravantsika rehetra manaraka amin'ny fandarana mba ho vanona amin'izao maraina ny alarobia izao faltafaraka aminareo indray fandarana isan-kerinandro raha tsika eto amin'ny zapeo ny radio Don Bosco iresahantsika ny hatomombana ny fiarahamonina misy atsika eto amin'ity fiainana mandalo ity ora iray andratontsika izay fiainana izay andratontsika ny rondoa avy any amin'ny generaly satria izy no nandalina na makafaka nefa izara amintsika izay faripahalalana ananan'izay momba ny fandiniana ny fiarahamonina zay misy atsika noho izany dia arabaintsika rehetra ao anatin'izay fotoana izay tsara manamarika ety ampiandohana mba eo aminareo rehefa mandefa SMS ianareo dia azasiana ny fanafohizanteny. Miezaka kely tsika aminatin'izay fanafohizanteny zay satria manjary miambakavaka izay fa be dia be ny SMS tonga ao dia izay ny antony tenenay azasiana fanafohizanteny fa miambakavaka izay manonona azy sy miresaka aminy ka manjary manahela ny fotoanantsika izany. Mizara telo mazava tsara ny fiarahantsika torohazatra ny 20 minitra voalohany efa manakafakana ny 20 minitra faharoa famakinana SMS ary ny fahatelo kosa dia ny fandraisany ny antso avy any aminareo any mba ho vanena mo général. Mba ho vanana Andriamato Flavien, mba ho vanana Andriamato Dadia, mba ho vanana Andriamato Bruno, mba ho vanantsika rehetra manaraka amin'ny fandarana to. Ya, tonofanao tsika ary tsytsena ratsy azy ny famerenana ke satria ny olombelona be fanadinona izay manao tsy akely ny ndresantsika tamin'ny herintsika. Ny zavatra ndresantsika tamin'ny heriny Andriamato Flavien dia hoe ny olona mora tesitra na le hoe kolerika. Misy lafy ratsiny, misy lafy tsarany dia toetra. Raha ny lafy tsarany dia hoe olona manana finiavana azo valikasasarana tsara amin'ny zavatra izay ataony. Raha izay ny lafy ratsiny indray ny jerevantsika dia hoe izay veriny sainao tsara dia tsy azonao vaina amin'iny fisainana iny izy. Zay zany tena hoe zay ny tena mampiavaka an'ireny olona ireny ka tsara ho fantatra zany zavatra any fa raha ny tena marina ny olona kolerika dia tsy olona tsy azo iarahamonina fa olona azo ndeha atao hoe mafinaritra ny miaraka aminy satria izy dia olona hoe ilaina foana mila vokatra tsara izy zany amin'ny fiainana ary indrindra ny tena mahatonga azy hoe ny zavatra eritreretiny asoany hafa ijoroany hatramin'ny farany. Zay zavatra zay zany resantsika tamin'ny heriny. Anio tsika resaka indray ny hoe ho an'ny olona malaheloelo na le ataon'ny frantsay hoe mélancolique. Ny olona malaheloelo na mélancolique eo ny lafy tsarany dia ny hoe olona mora tohina ary mora mifandray amin'ny hafa. Zay zany ny tena anisan'ny misongadina amin'ny toetrany. Vonina ny manome hevitra na vahaolana tsara be zany vonina manome hevitra na vahaolana olona mandinika vao manao zavatra. Zay le izy olona mandinika vao manao zavatra. Nandray manko ohatran'io dia ohatran'ny hoe manahirana koa miresaka amin'ny olona io tsy mbo avy hatrany dia manome valiny fa mbola eo izy aloha mandinika eo izy mbola mieritreritra eo ka zay mihitsy ny toetra raha voajanahary ananany. Ary izy olona tsy mba taitaitra hoe maimaika izany fa tena hoe maka ny fotoanany izy eritreretany andinihiny zany hoe raha ny tena marina zany dia hoe rehefa miteny zareo reny dia ohatrany hoe miteny ampahendrena teny voalanjalanja teny azo lazaina hoe efa voadinidinika tsara ny antony dia mba tsy hanafitohina olona ary tena anisan'ny tena zava-dehibe zany izy indray dia tia zavatra vita tsara ary manatanteraka hatramin'ny farany zavatra izay natombona. Zany hoe raha tena dinihany zany ny olona le ohatrany hoe malaheloelo tena anisan'ny olona hoe tena mahafinaritra mihitsy ny miara-miasa aminy satria tena fantatrao fa isy vokatra tsara fantatrao fa isy fiatsarana ny zavatra atao ary ny azy tsy maintsy vita ny hatramin'ny farany. Olona mitana ny teny nomeny ary olona tia namana. Tena azo lazaina hoe manana ny sotoavina ara-voajanahary mihitsy zany olona zany. Zany no anisan'ny zavatra hoe tsy ampy amintsika Andriamato Flavien hoe mitazana ny teny nomeny. Samy miteny daholo meko an'izao na ny valala eny an-danitra ara dia efa asiana sira ozy ny fitenenana. Ary zay zavatra zay tena anisan'ny zavatra mampalahelo
satria ohatrany hoe manao fampanantenana pokaty mampanantena tsy misy ozy ny fitenenana kanefany reto olona ataotsika hoe malahelohelo na mélancolique reto dia tena mitazona ny teny meny rehefa miteny izy hoe anao zavatra misy obolan'izay manko tena mifanohitra amin'izay le hoe toky apasana io toky apasana io raha mbola eo le razana dia mbola dia andray aza matahotra nareo fa zay dia vonandray inona vao vita ny fahadevenana dia efa zay dia efa vita eo zay na tonga malagasy amerika zay fomba fiteny to manao toky apasana fotsiny kory zalahy retiko zavatra ohatran'izany ary amin'izao andro iainantsika izao be dehibe manao toky apasana tsy mitazona ny teny omeny pesaka ny fampanantenana fa ohatrany hoe inona amin'ireny no tena ho tanterahany zany amin'izay zavatra zay eo ihany koa le hoe olona tia namana izy zany zao dia anisan'ny sotoavina ngezabe zany hoe fitiavana namana zany hoe tsy vitany fotsiny hoe sotoavina amin'ny fiarahamonina fa ny olona hoe tia namana tia mifanampy tia manampy olona eo le hoe fomba malagasy taloha ny hoe valitanana tantsoloka zany iny tsy hainantsika tsony zany amin'izao fotoana zao ndre matofolabe nefa mety mbola misy ihany reny olo reny misy reny olo reny fa ohatrany hoe asa lasa ohatrany antamakely abao angambany lasa ohatrany tsy dia mahasarika ny olona satria matetika nge ny tena mampalahelo eto amin'ny firenentsika indrindra matofolaventy ny olona tena manana mitazona ny teny meny olona tena vonina anao zavatra olona hitondra ny anjara borikiny anatsovana indrindray voailika satria tsy mitovy fijery amin'ireo le hoe eversika fa hoe tonga manana ny toerana zay hoe ahafahany mba tsy tenenako hoe manapatra fahefana fa ahafahany manao zay zavatra tiany atao dia tena lazakeo anao fa tena ohatran'ireny matetika reny olona reny ohatran'ny voailika ary ny olona reo le olona ataotsika hoe tena mitazona ny teny nomeny reo no tena mahatsara azy dia olona hoe azo atao olona mpanolotsaina tsy dia tian'ny olona loatra le olona mitondra anao amin'ny fahamarinana amin'ny fahendrena ohatrany hoe be fananarana kokoa le rangatyina tera-matoty isaky mesika dia ahitany fanakianana foana zay ataonao kanefa zay ny atao hoe ny madilana ho tetenina ny tsy ampy ampiana kanefa zany zavatra rehetra zany nendra matovolany sotoavina dolo eny zany zay tsy hitatsika tsony amin'izao fotoana zao eo amin'ny lafiny fiarahamonina ary zavatra tena mampalahelo tsy vitany hoe amin'ny lafiny fiarahamonina ihany fa atrany minatoto hoe asa mandraharaha tsy hoe ny amin'ny asa mpanjakana ihany fa natotoko hoe any amin'ny asa tsy miakina koa zavatra mety ahitatsika zavatra ohatran'izany ninona no ny toetsaina ary zay toetsaina zay anisan'ny tena azo lazaina hoe vato misakana ny fampandrosoana eto Madagasikara anisan'ny tena vato misakana amin'ny firindrany ny fiarahamonina anisan'ny vato misakana na dia ataotsika hoe eo amin'ny lafiny ao an-tokantrano fotsiny aza zay zavatra lazaitsika izay ny lafiratsiny indray dia manana toetsaina tia mamakafaka sy mandalina izy asa raisana ho lafiratsiny ve zany fijery ny olona manam-pahaizana nanao antony fanady adiny tony manko andre matofolaventy zay ny fahitany azy hoe manana toetsaina tia mamakafaka sy mandalina ary hany ka mahatonga azy miahy eo kosa aloha dia zay ndray ngamba atobalatra mahatonga azy miahy sy matahotra raha vao miahy manko anao dia efa manao sakana amin'ny zavatra tokony ho vita hitanao za ve dia avitany io zany ve dia ho atao hitanao tonga dia izy ihany manakivitena ary rehefa nakiviana teny zay anisan'ny lafiratsiny zay tena lafiratsiny zay za miteny foana ohatra amin'ny tanora nala fanadinana ravinareo tonga amin'ny efitrano analana fanadinana ka matahotra fa tsy reto eo misy fafana ohatra ny any ampianarana eo misy latabatra misy ban hipetrahana tsy hitako ny tokony hampatahotra ohatra ny any amin'ny trano tsekoly hita andavanandro ihany ary indrindra raha vo ianao no mametaka sakana anahoana rano tonga dia be ahiahy vo miditra eo amin'le efitrano anaovana fanadinana fa be ahiahy dia efa sakana ngezabe zay vo mipetraka indray le laza adina dinindray fa ina azona vo mipetraka le laza adina na ianao faly be na ianao matahotra dia adino le zavatra na zavatra hainao zao dia lasa adino tapoka zavatra mety pitana zany any fanadinana ary zay anisan'ny zavatra ohatra nytony hoe olona mandinika fa eto amin'ity resaka hoe tia mandinika tia mamakafaka sy ny namany tia tena toetran'ny adolatsento izy io
Ny adolatsy mantsy ny rehefa tonga amin'ny 12 taona ny vavy ary 13 taona ny lahy dia tena hoe tia manadiady, tia na tsy teny ary hoe tia mandala fa tia manadiady, be fanontaniana. Ary indrindra tena mahatonga azy be fanontaniana alohan'ny ahatongavany teo amin'ny 20 taona ny adolatsy teo dia matetika fandrarana fotsiny iny. Tsy azo atao io, tsy ilainy zany, tsy mety zao. Fa tsy misy mihitsy filazana hoe fa inona tsy mampety azy, fa maninona ny tsy azo atao io. Ka raha vao tonga amin'ny le adolatsy io izy dia ny zavatra voalohany tao, zay zavatra rehetra nandrarana ho azy tsy maintsy tadiaviny ny valiny, ary tsy any aminao tsony ny tadiavany ny valiny fa amin'ny rehetra tia ny tadiavana azy. Efa matetika saika le olona manome valiny azy tsy olona manana traikefa-piainana na manana fahaiza-manao ka afaka hanome valiny mahafapo ilazany hoe zay tokoa zany no isy dia lasa mivoana. Ary matetika eo amin'ny 20 taona eo tsy manontany ray aman-dreny intsony ny adolatsento, io samy adolatsento mifanontany. Ahoana ny ahitandry an'izao, ahoana ny ahitany lahan'izao, ahoana an'izao. Olona tsisy manana traikefa, olona tsisy manana zay fahaiza-manao na amin'ny sehatra zavatra hoe manahira-tsaina azy dia lasa manaonao foana. Raha vao miteny ianao manaonao foana dia tsy maintsy lasa ny amin'ny tsy falehany. Ary eo no tena anisany tena hoe mampifandona ny ray aman-dreny sy ny tanora. Tsy mahay mifampiresaka tsony, tsy mahay mifandray tsony, tsy mahay mifanakalo hevitra tsony ary tsy misy indrindra fampatokisana. Zay lazaiko hoe mahatonga azy be ahiahy ary matahotra dia tena hita hoe lafiratsiny zay zavatra iray. Ary izy dia mila olona mitovy fijery aminy matetika. Mila olona mitovy fijery aminy matetika. Satria rehefa mitovy fijery manko izy dia tonga dia ohatra mifankalala hoe vao mifampijery fotsiny dia efa fantatra ny tiany anankiray ho lazainy. Rehefa tena mitovy toetra manko dia efa zay zavatra efa zavatra azo lazaina hoe zany. Ka na dia verina ho toy ny bonaika ihany aza le olona ataontsika hoe malaheloelo na mélancolique ozy ny vazaha eo ivelany ao anatiny ao mety mifanohitra amin'izany. Zay zany anisany hoe amin'ny rehefa mijery ny tony toetran'olona tony araka ny lazaintsika raha ny tenen'ireo teo olo teo tsika dia marina fa hoe ianao ve afaka hifanakalo hevitra, ianao ve afaka hiara-monina, ianao ve araka ataontsika hifampiteny amin'ireo olonao. Fa eo mipetrahan'le lataoko hoe jery ivelany, eo mipetrahan'le jery ivelany hoe vao mijery an'ilay olona fotsiny marina mafy ty olona vonaika be ty ve ahoana ny rahana miasa amity io ve tsy atoro fotsiny eo ampiasanao ohatra. Kanefa tsy izay mihitsy le izy. Zany hoe raha ny zavatra tiako lazaina zany dia hoe mila ihany fa makafakana. Rehefa tena hoe ny azy zany eto rehefa tena hoe miara-monina, tena hoe tsy maintsy miara-mifandray aminao izy dia mba fantaro tsara ny tena hoe inona tsara ny lafiratsiny amin'io toetra asehony aminao io ary inona ny lafi tsarany amin'io toetra asehony aminao. Satria raha tsy zany dia lasa mipetraka amin'le ladraiky foana hoe jery ivelany ka ianao raha tsy mifampikasokasoka aminy, ianao tsy mifampiresaka aminy, ianao tsy mifanakalo hevitra aminy, tsy misy zavatra hifandraisana. Ahoana moa ary ny tonga dia avy hatrany kosa dia tonga tsy maintsy fomba fiteniny, fomba fietsiny, ny fomba tsarona, ny fomba fiakanjony akory, ny fomba fitondrany tena zany iny ny tsarany, zany iny mahatonga foana ndre matovilavy jery ivelany, seho ivelany. Ary zany dia miteny foana amin'ny tanora ohatra fotsiny hoe zay ho any fijeriko marina fa mety tsy mifanandrify na tsy eken'ny sainareo fa raha ohatra nareo hiara-iasa amiko na hiaraka hanao zavatra amiko aza rehefa elaelany angamba satria hoe raha zany tonga dia misafidy anao dia le jery ivelany tena misy lanjany. Fa raha ohatra hoe tsy maintsy apetraka hoe io ny miara-miasa aminao amin'izay fotoana izay kosa ako tsy hanao jery ivelany fotsiny fa tsy maintsy misy fandinihana, misy famakafakana, misy fifanakalojan-kevitra ahafantarako tsara hoe karazan'olona ohatran'iny moa indrindra araky ny tenin'ny bolan-drazantsika ny teo matofy lavien ny mpangia vovovantika ozy ny vavolombelon'ny piasa ary zay zavatra ray hoe rehefa mihinandraikitra ve ianao na mpanaovina asa ve ianao manome fahafapo ve ianao na koa hoe tsy vitany hoe manome fahafapo ihany fa hoe manana toetrana hoe tino zavatra nasenina nataonao ohatry ny miezaka ianao atsaratsara kokoa avita bebe kokoa tsy maratsiny zany na dia kely azy indrindra raha ao amin'le fomba fijery. Kanefany zay zavatra rehetrarehetra tsy maintsy efa misy fotoana vitsivitsy na maromaro iarahana zay vao hitanao zay. Raha ohatra ka apetrakatsika zay ny amin'ny lafiny hoe ataontsika hoe fifandraisana fotsiny, ataontsika hoe amin'ny lafiny asa sy eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny fiarahan'olon-droa manahoana. Io dia tena ny zava-dehibe apetraka eo dia hoe mila fampatokisana, fametana fampatokisana
ary mametraka ny hoavo tsara. Zay le izy manana fanantenana hoe izy fiatsaram-piainana. Fa raha vao tsy zay ny apetraka ao de zay le oza hoe jery ivelany fotsiny de avy anao de manana zay le fijery tonga de mijanona fotsiny ty ve hamokatra marina mafy ty raha mba hamokatra. Ary efa zay foana no ataonao besaka ohatrany hoe ty ve hamokatra zay de zay tokoa ny zava-misy satria tsy hanana finiavana mihitsy anao mba hampirisika ny olo io. Fa de teny foana hoe tao tsy lasa izy zany. Tsika eto efa miteny foana Andriamantoa Flaviana. Fa ny zavatra tena ilaina ary indrindra endriky ny fampitana fitiavana sy fanahoana fitiavana de ny teny famporisihana. Fa raha teny fanampimpona foana, fanampaniana, fanabatiana, fanakiviana, tsy mivoatra mihitsy olo. Ary raha de manana toe-tsaina tsara sy toe-po mahafinaritra azy izy faran'izy kiviany. Faran'izy kiviany. Ary zay ny tena mahatonga le hoe hitandremana mihitsy amin'ny fiarahan'olo roa amin'ny olo loatra antony. Izy de mahay mifandray sy mifanakaloevitra mba ho ny lafy tsara ny foana ny tena mahafinaritra nyreto olo reto de matetika izy lafy tsara mpiainana ny jerevany fa tsy ny lafy ratsy. Tena azo lazaina hoe tombon-dany lehibe ho an'ny olona de jerenao ohatrany hoe malaheloelo. De olona tia mandinika, tia mieritreritra, tia mandalina, tia mamakafaka. Zava-dehibe ny zany. Fa amin'izao fotoana izao efa mirimorimo loatra le fotoana. Zao de voatapitra sady indray volana marsa. Miazakazaka be le fotoana. Ary eo amin'izay le fiazakazahan'ny fotoana zay lasa ohatrany tsy manana eritreritra tsony ny olona haka fotoana noho ny firimorimo. Fa de zay vita ihany zay any de masa tsy tena ngamba ny mieritreritra ny Andriamantoa Flaviana vitsy ny olona mbola manana an'izany hoe tena maka fotoana andaliana eritreretana sy anaovana zavatra zany. Mieritreritra n'izany mihitsy satria tena hitanao hoe am'le fiarahamonina zany. Ary le fiarahamonina drazaika eto le ao an-tokantrano. Satria tena mampisy olana betsaka ao tokantrano de zay le tsy fakana fotoana ahaizana miaino zay ohatra. Zay tsy fakana fotoana ahaizana mifampiresaka zay. Le tsy fahaizana maka fotoana mba hoe amporisihina na anampiana. Zany rehetrarehetra zany iny mipetraka amin'ny lafin'ny fotoana daholo ny zavatra rehetrarehetra. Ary zay zavatra tena lazaiko anao fa tena ohatra hoe zava-dehibe loatra. Zava-dehibe loatra ny afantarantsika ny tony toetra hoe ananan'ny olon-tony. Tena zava-dehibe. Satria tena mazava-dehibe azy de hoe afahana mandrindra, mandamina, mitsindro. Ny hoavy mihitsy ary indrindra ny fiainan'olon-droa ao an-tokantrano ny tiako lazaina, ny fiainam-pianakaviana ao anivon'ny ankonana, firaisana eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny fiarahamonina. Tena zava-dehibe zany rehetrarehetra any ary tena azo lazaiko fa tombontsoa mihitsy ho antsika zay manaraka ny fandarana ny fahafantarana zavatra ohatranytony. Satria tsy tonga mihitsy any an-tsainao, tsy any am-pianarana mihitsy ianao raha tsy tena hoe any misehatra tena hoe miombana amin'izay fotsiny tena fampianarana de zavatra hafa indray zay. Fa raha eo amin'ny ankapobeny tsy de anana fotoana amin'izany ianao. Ary indrindraindrindra ny zavatra hoe taranja ampianarana ny mpianatra an-tsekoly fa be dehibe misy. Za Andriamantoa Flaviana de efa miteny foana mba raha oviana no anana fanapahan-kevitra fitondram-panjakana malagasy ka tsy tazona foana ny hoe taranja maro besaka zany zay indraindray tsy hitakory ny ampiasana azy amin'ny fiainana. Fa lasa fotsiny hoe azahoana mari-pahaizana fotsiny de avy ao adiny daholo izy rehetrarehetra. Fa hoe tena hoe inona ny zavatra tadiavin'ny firenena, inona ny zavatra mifanaraka amin'ny talenta sy fahaiza-manao ny zazy io mpianatra io. Sady tsy mandany fotoana manampy azy amin'ny fiainana ary hitondra vokatsoa sy vokatra tsara ho an'ny firenena manontolo. Satria ny olona amin'izay fotoana izay de samy anana ny toerana sahaza azy ary tena hita hoe mitondra ny anjara birikiny. Za tena lasa fisainana mihitsy amin'izao fotoana izao, tena lasa fisainana mihitsy. Sika moa ohatra ny bararaotiko kely eto hoe akaiky zao ny 7 marsa hoe ny ataontsika hoe fahatserovana fahatserovana ny tolona izay nataony malagasy. Apetraka hoe ny tolona nataony malagasy iverena ny fahaleovan-tena. Zao anatin'ny atao hoe filan-kevim-pirenena momba ny fanabeazana, Conseil national de l'éducation. Ho vetivety zay nivory ary ny zavatra nahavariana de zao misy manao fanamarihana de hoe ny tantara-pirenena ny re olona ka tsy de tena hita mazava ao marina fa misy fa tena le tantara mba tsy tenenako hoe le tantara diso napetraky ny mpanjanaka
no lasa anaovana manara-davana ampitaina amin'ny malagasy. Vo vetivety mihitsy aho zao malinomaly misy hainao manjery mampiresaka mikasika an'io 7,700 de tena nilazaiko mihitsy tokony ezaka mihitsy sika malagasy amalaka tantaratsika fa ny tantara napetraka ny ka marina fa misy voasoratra fa araka ny fijeriny zareo vahiny tsy ny nanjanakatsika anao entrany azy fa itsika malagasy indraindray ohatra ny alaim-panahy anara-davana hoe io nefa anisiko indrindra ho an'ny mpikaroka moa zany hoe reto daholo ny zavatra mivoaka de reto daholo ny zavatra efa nitenena de reto fa aiza le zavatra tena hoe fa makafakana ataonao ka tena hitanao marina fa reny zavatra reny zany ilaina tsy fotoana hoe andaliana antsika an'izany mo eto fa mba atsidiko fotsiny le izy fa anisany mbola mahatonga atsika ohatry zao ihany zay le hoe tsy fahaizana ny tantaram-pirenetsika ary amin'ny teny vahiny ary nanaovana le tantara fa tsy amin'ny teny malagasy eny nataonao ny tantara amin'ny teny vahiny amin'ny teny malagasy andriamato Flavia ny marina foana fa tena za tena mahita amin'izany mampandalina tantara tena mahita mihitsy hoe ny fomba fijerin'ny zareo zay tsy mitovy amin'ny fijerin'ny malagasy no tena vita ataontsika hoe voarakitra amina boky be de be satria zareo manoratra be de be de lasa iny no lasa ampitaina zavo azy satria zay mahatonga amin'ny teny an'izy hoe mba tokony eritreritra amin'izay tsika amin'izao fotoana zao fa raha misy anisany ananana ampo indrindra ary manatsara fiainana ary mitondra amin'ny fivoarana sy fiatsarana de ny tantaram-pirenena tena zava-dehibe zany zavatra any ohatra ny Araho tiako kely satria efa akaiky ny 7 martsa zay tena hoe nahatonga atsika ny tolona iverenany zany fahaleovan-teny zany 7 taona niverenany fahaleovan-tenytsika amin'izao taona 7 sy 4 arivo zao aiza ho aiza Madagasikara tapitra ny tapany voalohany eny ande idirantsika ny tapany faharoa mba hovanona omenanao ny adresse mail ny fandarana mba hovanona @yahoo.fr m lehibe ny fitomboany mba hovanona @yahoo.fr zay de vita mba hovanona ia amin'ny zoma zo tokoa no ankalazantsika ho atserovantsika moa ny atserovantsika n'izay tolony nataony malagasy zay 27 taona amin'ny zoma zao zay tsingeritaona zay Inona fa iverina ao anatin'ny fosiny saina ary ny fanahintsika malagasy izany toe-po toe-tsaina toe-panahy ary fitiavan-tanindrazana nananan'ireo malagasy ireo izany nde ovakitsika ary ny SMS izay avy any aminareo firitaona ny firitaona izy farantarany lehilahy no tokony hanambady ary ny vehivavy firitaona za de miteny foana hevitro ty hoe raha ny lehilahy de ohatra 30 taona ary ny vehivavy 5 zany hoe rehefa tonga amin'ny 5 taona eo ianao raha vehivavy de mba mieritreritany zany akory tsy miteny hoe na olona tsy mitandrify akory tokony hozaranao de hiazakazako izy za hanambady efa tenentsika tokoa zany mety mitovy ary lehilahy 30 taona ny antony manko ny tenentenenako andreo de zao raha 30 taona ianao no manambady araka amin'ny 30 taona zany ianao miteraka ny zanaka voalohany de apeo 20 zay efa ny amin'ny 10 taona any zany ianao zay ny zanaka voalohany vo any amin'ny karatsy famaranana raha miteraka telo ianao na efatra ianao efa miditra any amin'ny fitsaharana amin'ny asa na isotro ronono zanaka ho anankiray mbola any amin'ny CEG de ahoana zay ny antony le ho avy ny teny fitotrovana azy fa tsy de hoe famerana taona fotsiny fa amiko zay foana ny teneniko raha ny vehivavy 5 taona ny lehilahy 30 taona iza ny mety alan'olona sa manenjika olona zalova alan'ny olona tsy manenjika olona hitanao sambatra zay an'izay ianao sy Kristy ary izy efa nandalo amin'izany vehivavy 30 taona efa manambady manana zanaka anankiray zandriko 5 taona ny vadiko tsy mba mahay miafy izy za tsy miasa ny asa taloha fa nijanona rehefa niteraka ao an-trano de mahatsapa fa piasany satria na zavatra eo akaikiny aza de any rahany zany io sady tsy mety zany de manana toetsaina mpanandiro zany
zavatra fanotandrotany fanandevozany zany ary raha tsika eto Andriamanitra Flavien amin'ny teny foana tsy misy asa natokana ho an'ny vehivavy na asa natokana ho an'ny lehilahy fifanampiana ary endriky ny fitiavana manamafy ny fitiavana zany fanampiana zany fa za manandevolo ianao tsy mety zany indrindra ny antony teneniko zany zay mety zany de enao io tokantrano dada sy neny io sekolim-piainany de hitany zanakao lahy zany de rehefa anyarina any keo izy de ataonao ohatran'izay keo ny vadiny raisinao ohatry ny andevo andeha haka andevo zany anotoko rehefa anambady zay fijeriny azoko aloha ny atao mahitsy ny resaka Renim-pianakaviana manoratra misy reninay efa 7 taona tsy miva ny toetra ratsiny nataony taloha ary mbola ataony amin'izao ary vao maika ratsy noho ny taloha ny toetrany mijaly daholo ny manodidina azy tsy mety kosa zany tsika teto tamin'ny heriny Andriamanitra Flavien efa niteny mitsy hoe arakaraky ny tombon'ny taona no mampisy ny fahendrena satria mieritreritra ohatra tsy mety zany ataoko zany ary ny heriko tsy mitovy efa manompoka mandefindefitra satria fantatra tsara fa raha ianao efa osika tsy mbo misy mpitatana tsy mbo misy mpanoana de eo anao tavela eo ka ozy ny toetra ratsy ane re olona azo elany fa raha ianao efa mijany taony zany mbola vao de tonga atao tsaiko tapoka le fiteniny any vazaha any frantsay hoe ohatry ny dovay arakaraky ny mahantitra azy ny ohatry ny mahatsara azy fa ny tsika io olo io arakaraky ny mahantitra azy ny maharatsy azy tsy zoatony dovay ny zavatra rehefa miantitra mahatsara hitanao ohatrany hoe fitiavan'ny mpivady rehefa miketrana vao tena mama ohatry ny garana jely zato tena malagasy zany fa ny alika eo ny antitra vao mekaiky Renim-pianakaviana manoratra ny vadiko mamilava mamono ary miteny ratsy amin'ny zanakay ato an-trano vao tenenina izy rehefa tsy mamo de de manino de mivambina ho vanona zay izy de ohatrany hoe mba lasa mihevitra mba hovana zany hoe zao ne zay nye le mahatonga amin'ny teny hoe rehefa manotrany hoe asa amin'ny fotoana mahamamo azy nareo viady aman-jana no miteny azy indrindra nareo zanaka fa rehefa tsy mamo izy fa mampameperiseritra dada nge rehefa mamo de matahotra tonga hoe zay dady zay fotsiny de apiko fa aza toizana tony fa zay de ampy mampieritreritra azy zay mahalasa fisainana azy zay ary mety mahendry azy mihitsy ary ahoana no afantarana hoe efa manambady ny lehilahy iray ny afantarana hoe efa manambady ny lehilahy iray de mitondra peratra ny tanany ankavia de ry peratra mariazy saingy ny fetsylay de tsoahany peratra mariazy ataony any aposiny de ohatrany olona mbola mpitovo izy de langolangony eo anao de tsy maharitra de farany ny tena afantarana hoe ny lehilahy tena mbola tsy manambady raha amin'ny akapobeny de raha hoentinao any amin'ny ray aman-drenao izy de mandeha vitsy ny lehilahy hoe manambady sa mandeha any amin'ny ray aman-dren'le tovavy matahotra so de nge misy mahafantatra any amin'ny havany na salamy zany ka matahotra ny sodotoriana zay fotsiny afantarana azy fa raha mbola misy peratra ny tanany de efa mazava ho azy zay nge seho ivelany afantarana le olona fa tsy hitanao any amin'ny tarena eo ty efa manambady na tsy manambady ny peratra hoe tao nafantarana azy hoe manambady koa izy mitondranao ho any an-tranony zay indrindra mantsiny zay koa fomba afantarana koa hoe samy mitondranao any an-trano izy mety mandeha maka any an-tranonao izy zany hoe tsy miafana ny vadiko tsy eto fa miasa any amin'ny faritany de zasy ny zanako roa no eto de anaovan'ilay zaobaviko izy teny foana zay hoe tsy misy atenisany eto na iray azy de ary lazainy fa 4 ami zay mareko fa efa niteraka any koa lay vadiko de za tsy amaly azy fa za manana n'Andriamanitra tsy mandao anay le izy ane Andriamanitra Flavien zavatra efa resahatsika ny tokantrano ny mpivady ny mpianakavy zany tsy natao saraka tanao ny zavatra nresako tamin'ny heriny hoe nampimenimena ny vady aman-janako le hoe voateny andeha amin'ny toerana hafa foana isaky ndraiky amby 10 volana de tsy mba nentanay tsy maintsy manaraka ny vady aman-janaka ny vady tsy alefa rery zany misy olona de hoe mpianatra zanaka ny tokantranonao zany inona maivantanja no zay azy no afantaranao ry zanaka reo tafita amin'ny fiainana sa tsy tafita ko manina ny tokantranonao ze eo ambany masonao eo ny ravanao fotsiny za de tsy mba manaiky mihitsy zany olona mpivady misara toerana zany noho ny ekisy tsy mety amiko zany vehivavy no manoratra manana zanaka vavikely 7 taona
rehefa tenenina izy na asaina manao zavatra dia mitomany foana. Tsy haiko hoe inona kay ny tokony ataoko mba tsy atsapanao azy toy izany intsony, misaotra tompoko. Reny misy hoe mangatafo tony mba resahana fatatoka dia vetrany dia manao hitsin-dalana eto indray dia hoe matetika ny mahatonga andreny ny zavatra tena nampalahelo azy tamin'ny fotoana nampanaovina azy voalohany dia lasa mipetraka ao an-tsainy ka raha virahana izy dia miverina ao an-tsainy foana zay alahelo zay mampitomany azy. Ny zanako efa manambady sy zanaka roa miasa amin'ny orinasa lehibe iray, efa 5 volana dia mitsara toerana satria tsy mbola azo entina ny angonana dia torohevitra fa izao reny no miasa saina amin'ireo vady aman-janany. Ka zay kina moa ny teneniko anareo eo ny mpivady ho tsy tokony isara toerana. Mety hoe raha ohatra mba ataotsika ao ambolana vitsivitsy satria mbola kely le zazana teraka na mbola tsy tena hoe salama raha matoa vadiny dia zay manaiky an'izay. Fa raha hoe mandavataona ianao dia hoe zay sy makany fa manao raha tsy ohatra koa nga dia matoa filavien hoe tena tsy mahasalama ny zaza ohatra hoe any amin'ny tany mafana raha foana le zaza zavatra hafa ndraiky io zany raha lafiny ara-pahasalamana. Fa raha tsy misy lafiny ara-pahasalamana fa dijanina fotsiny fa zay mampianatra zanaka ohatra ny tsy mety aminay ihany manao dia nitokantranao tianao ravana. Avy eo nge anisan'ny zavatra mahagaga andre matoa filavina dia rehefa avy eo le olona miteny hoe niteraka manolo-kafana ny vadiko koina ny agaganao azagaga zay le obolana hoe raha nataony mandeha aza merity aza miteny hoe inona no mitete fantatro tsara zany zavatra zany voatango. Nisy lehilahy niaraka tamiko dia izy mora tezitra zavatra tsisy dikany akory dia efa mampiakabeobe amiko izy, tsy zakako ny toetrany dia nisarahako foana izy. Rehefa misaraka aminy za dia malahelo azy dia miverina aminy indray dia kay tamin'ny farany teo dia nisaraka taminy any. Eny zay ne ozy hoe raha mbola tsy tafitra rehefa hitanao dia nilesoka ny betsaka ny tsara le lafi tsara-piainana tiako lazaina amin'izay dia aleo tsy mandroso. Fa ianao foana zany mifanambadiana nge mandra-pahafaty andre matoa filaviana zany foana nge ny tenentsika eto tsy zavatra miserany hoe herintaona 2 taona 3 taona mandra-pahafaty raha tena hoe fanambadiana na orona teo anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana. Ngatsy afaka valiana eto izy fa za ty amin'ny fahatany le zanaka manana 7 taona teo. Le zanaka manana 7 taona, le ramatoa manana zanaka 7 taona teo izy any amin'ny fahatany izy mipetraka fa tsy eto. Ay, dia amin'izay fotoana izay any amin'ny 9 arivo any ianao miantso aho. Rehefa menanao ny laharana telefony na azahoana dia amin'ny ny antony ianao avy eo amin'ny amin'izay manko tsy betsaka intsony le olona miantso telefonako. Fa eo anelanela-potoana eo be dia be le olona ka za tsy afaka miresaka ela be mihitsy amin'ny telefony satria misakana ny hafa ohatra olona angataka fotoana fotsiny dia tsy afaka. Zay mahatonga hoe raha voany amin'ny faritany toy any amin'ny 9 any miantso aho. Miteny ianao avy aty amin'ny faritany. Sika mba hanontany zaho izy izy misy fiantraikany amin'ny tokantrano ve ny vehivavy tsy mandray ravin-dreny fa za reny no manao zavatra rehetra. Fa inona ny anampianao reniny azy fa olona manana ny tokantrano ve zany ianao koa ne mampianta zazy ary ianao no manimba ny tokantrano ny zanakao mela atao na hoe voateritra mainty mipetraka ao ianao fa satria sahirana fa mipetraka rehetra fa aza manao ny rarahany tokantrano fa tsy tokantranonao dia velao sy ny vadiny ny fampitady ao rehefa tsy voafafantrano rehefa tsy voavirana ny fandringa dia velao ao manina no ianao reny nanao an'izany tsy mety zany. Za toko tena manana olana izaka maminy vadiko toko dia mila vaniny sy mamono eny fa manambana antsy mihitsy ka sahirana ny saiko mijalina zanako ary lasa marary fotsy fidiny. Rehefa nitaraina tamin'ny ray aman-dreniko za dia nasainy mody fa ampinono amelona an'ilay zaza. Ny anisan'ny zavatra tokony ataonao koa dia mandeha any amin'ny trano arzo trano arzo io trano arzo io efa verimberina eto foana toy ny tribunal izy io fa tsy midika hoe mitory ianao na hoe isaraka ianao fa ny eny amin'ny trano arzo no milaza hoe zao ny zoanao amin'ny mahavady anao amin'ny mahareny-mpianakaviananao dia io trano arzo io no mampiantso an'io vadinao mamono io manambanantsy io dia mampanao taratasy mihitsy fanekena fa za dia tsy amerina ntsony ary-tsy ny vadinao raha toka tsy matateraka an'izay io trano arzo io no mitory ianao any amin'ny tribunaly fa tsy ianao vadiny. Matetika manko le vehivavy mijaly be ohatran'io matahotra ny tory ny vadiny satria hoe matahotra ny zanany hoe neny any napititra ny dada any amin'ny any am-ponja fa raha ny trano arzo tsy ianao mihitsy napititra zany fa ny trano arzo zavatra roa samy hafa
ianao fotsiny nitaky ny zonao mba te halala hoe ahoana tsara ny tena fomba fiainana eo anaty mamilava sy mamono ty zay fotsiny de makanisa aloha mitrano ary roa fa nitokatrano io nge zay nge ny antony hoe na tsara ny fiainatsika na ratsy ny fiainatsika de hijanona mitokatrano amelona anao tsy atao foana ne reny fanekeny reny misy dikany rehefa misy mampalahelo de tsy maintsy latsaka foana ny ranomaso inona kay no mahatonga an'izany ko zay alahelo nozaiko de fihetseham-po io ny fihetseham-po nge tsy azo fefeny misy olona raha mijery sary mihetsika fotsiny izy de efa mitomany faly izy mitomany malahelo izy mitomany zay karaha misy karazan'olo tany mora lasa dranomaso reny de olona hoe olona am'le toetra na malahelo hoe na ohatran'izany tena zavatra kely fotsiny de am'le izy ty olona de le fahoriana hitany tonga de raisiny makany azy raisiny anazy zay malatsaka ny ranomasony firika iny zanakao generaly de ahoana ny fiatriana ilay miandry zaza fahatelo ny vadiko manko efa maika be fa 2 volana sisy za de ho teraka tsy andry mihitsy miandry ny zanakay fahatelo zay sady lakely zay moa raha nareo mivaly zay za ve hiteny aza maika fa de zay zany hoe ngamba rovavy zany ny olo de hita hoe lakely de zay ny konga io azo tereko masaka ohatry ny voalompotsasa ny 6 volana ihany ny 6 volana aza maimaiky zany de fa tonga izy de misoran'Andriamanitra fotsiny rehefa teraka soamatsara za tompoko rehefa anao zavatra de miahiahy foana satria izay ataoko to ahitany vadiko kihina foana nefa miezaka manao zay mety inona ny tokony ataoko ka zay ne efa resantsika foana de matofilavia raha vao ianao manao sakana amin'ny tenanao de tsy manjary daholo zay zavatra ataonao tsy ahitana vokatra tsara ny tenanao ny voalohany manome ataotsika hoe famporosiana ny tenanao am'le tenitsika samy nosorandreny menaka ko inona tsy avitako an'io zay zavatra fa raha vao ianao no manakivy tena tsy lasa lavitra mihitsy ianao ary ianao manakivy tena satria tsy lasa lavitra de mazana mahazo fanakianana amin'ny vadinao io ve de tsy ho vitanao fa ina fotsiny nataonao tato tato ka ianao manakivy tenako zay de io ary izy fa io tokoa fa mitranga de lasa ohatrany hoe miodikodina eo foana le izy lasa sahira-tsaina ianao am'izay lafa am'izay mankasitraka indrindra anao generaly fa mahazo fanabeazana izay tanorana dia tsy misy aza ato amin'ny ankonana misy anay satria izay miasa trano de tsy afaka mandeha hoela velona ianao tsara tompoko za tompoko de mifanalavitra ny otiko izy any mahajanga za ty mahitsy de izy milaza anome vola 2 millions ana de tsy sa mandray satria ofisiona fotsiny vita taminay de izy milaza hoe mba ampiasaiko mandra-pahatonga ny farany volana jona tonga ty aminay izy de inona nataoko fa tena sahira-tsaina fa maninona ndo ko zavatra tsy hainao nge nangataka fa izy namiande voly ary fanampianao hoe mba ho jerevany raha olona mahay mitantana ianao manana finiavana amoron-javatra ianao zany anio karazana voatra fitsapana ataony aminao hoe olona vita zavatra ve io raha toka amena vola apetraka any aminy de ina ny zavatra vitany ko maninona ny tsy raisina raiso de efa milaza io ampiasaina mba hiatrena an'izay fahatongavana zay indrindra fa io nge ohatran'leo amin'ny baiboly any io samy amena vola do de ny sasany aleviny de avy eo le nandevina anazy iny tonga de bedy fanakianana no azony noho le anankiroa nampiasa de ianao ohatran'io le fahatelo io zao ao anakay ny fomba iresana amin'ilay vavikely mba tsy hosolafaka de firy-taona izy no afaka resana momba ny fitondran-tena mbola 7 taona ilay zanako fa maroroka be rehefa dolatseny toa izy any izy vao tena mipetraka satria miova ny toetsainy toe-bata ny toe-pondry na maroroka takanina ary ny zanakao 7 taona zany tsisy fadimbolana rehefa tonga misy fadimbolana izy de am'izay fotoana zay mangata fotoana de miresaka ahoana tokony afantarana ny lehilahy hoe tena ty indrindra fa hoe mifanalavitra ny mpifankaty kanefa tarana azy anio de onle fifandraisanareo na mifanalavitra raha ny afaka maneho fitiavana foana amin'ny alalan'ny hoe fanakaloza-kevitra amin'ny alalan'ny fampanantena zavatra mafinaritra zavatra ohatran'izany le izy hoe nafantarana hoe tianao fa rehefa izy hoe isaky ndray mandisa-bolana ena izy ohatrany mampieritseritra
fa rehefa mba manana fotoana hoe tsy asana izy dia iny izy fa tiany na dia miresadresaka aminao tsy mampanino ny crédit inge na mahalany crédit ohatriny ary izy ny fitiavany ianao no mahalany crédit be dia be azy zay dia efa fantatra fa tianao izy mandany crédit miantso. Le tena peritreritranao fa ty tsy fantatry ny eritreritrao aminy. Misy olona miaraka amiko nefa mbola tsy niona mihitsy zay. Inona ny tokony ataoko? Ka io nge le amin'le Facebook ande matao be dia be ny manao io ary amin'io ary ndraindray misy olona lasa mpivady ny afarany. Tsy mahafantatra zay fianakaviany, tsy mahalala zay toetrany, tsy mahalala zay tena na ny endriny ivelany ary amin'io Facebook io azo ambarina nge ny sary eo. Dia iny ianao dia tena bogosy be manao tonga avy any. Tsy le hita tao Facebook fa zavatra azo amboarina le sary. Da zay ny ataoko hoe aza dia maimaika afony mba fataro mba nisy efa ny fionana indray mandeha hita vatana mihitsy ohatran'izy antsanganany manahoana ny fietsiny manahoana ny fiteniny dia mba farafaratsiny io mba fatapatatra zay mikasy na tsy hiatrano any aminy hoe malala an'izay fianakaviany mba fatapatatra hoe zao momba azy zay le izy. Maranantsika azy ty SMS farany ty. Ino moa général mahatonga ampirala mifangala mba tafita lasa officier zandary ilay zokola dia lasa manao tiany ampona manopa mitrerotrerona manapatra fahefana amin'ilay zandry mba miandrandra fitiavana mampalahelo. Tsy mety zany tsy mety zany tsy hoe ianao lasa ambonina nahazo fahefana noho ny asa zay ataonao dia ny fianakaviana no avinavonana ny fianakaviana no mbanimbani. Za tena milasa aminao fa za tsy mety amiko. Za anisan'ny zavatra nyteneniko foana hoe za anisan'ny olona hoe tena mampiavaka ny fiainako na maramila sy ny fiainako amin'ny maray mpianakaviana sy vady. Tsy mifangaro mihitsy zany nandritry ny fotoana ny ainako. Ny vady aman-janako tsy maramila ary maramila tsy vady aman-janako. Samy hafa ny fitondrana andreo tsy mitovy mihitsy. Any amin'ny kazeriny ianao miaramila. Zay indrindra ary na ny vadiko zany mahalala an'izany. Za dia efa niteny taminy any amin'ny toby maramila any maramila fa tsy anao. Fa rehefa ty an-trano tsy any maramila fa anao. Zay aza afangaro fotsiny le izy dia vita. Za dia teneniko foana za tsy mba mitondra asa mody satria ray ahy any vady any. Ary rehefa repesana aza elikelenina amin'ny zavatra hoe olana tokony vovany tokantrano dia hoe misy raha zavatra tena maika tsy azo ampitondrana mivadiko tsy mba amin'ny telefônina any ampiasana zany. No zay fifampifehezana misy ao aminay mivady zay. Tsy hoe dia rehefa tonga any ampiasana ianao dia miantso ny vadinao dia mba hitondray tongolo ray kilao. Tsy nivadiko mihitsy ny ianao an'izany. Fatany loatra le ary hitanao zany iny anisany tsy hoe sanatria mivava ladindlela frérena telo amby dimapolo taona amin'ny ty taona telo nanorenanay mivady ny tokantranonay azo lazaina hoe maharitra zany no ninona no izay fampatokisan'izay no izay fampifezan'izay tsisy malahelo mihitsiny satria tena fantatra hoe za dia manokana ny tenako ho an'ny vady aman-janako amin'ny fotoana tsy esako fa manoka tena kosa ho an'ny firenena amin'ny fotoana ilanan'izany. Za efa mitsotro ronono zao neny anaovantsika tony fanabeazany tony ho an'ny firenena tony fa tsy ho an'olona vitsivitsy ary tsy zavatra everiko fa zavatra ilaina ho ataon'ny olona fa tsy hoe efa mitsotro ronono dia mipetraka dia matory dia mbola misy ilananao zay foana anisan'ny fiteniko andreo matovina raha mbola velondraina ianao mbola misy zavatra tsy vita mbola misy andraikitra mbola misy adidy tsy vita dia atovy. Tapitra ny tapany faharoa idirisika ny tapany fahatelo andraisana ny antso avy any aminareo. Ny olombanona olona tompona andraikitra fa tsy tompo toerana mba hovanona. Ny 22 443 90 ihany lara telefônina ny idirantsika mivantana averina indray ny 22 443 90 ihany lara telefônina idirantsika mivantana amin'izao fotoana izao rehefa renareo amin'ny alalan'ny antso amin'ny alalan'ny telefônina ny feo dia ataovy moramora na manalavitra ny radio na vonoy mihitsy ny radio fa amin'ny alalan'ny telefôny tsika afaka mifandray afaka miresaka tsara fa raha vao miendra radio nareo amin'ny alalan'ny telefônina indray koa dia misy feo faharoa hafa enonantsika ao izay no mba angatanantsika ao anatin'izao fifandraisana ao anatin'ny fanaratsika mivantana izao. Miaraba tompoko. Mba ovanona tompoko. Tsika rehetra tompoko. Zany zavatra tiako tenenina mon général
Le vadika rehefa regla dia marary be foana mba inona re tompoko mba azony atao. Tsy le hoe makany amin'ny dokotera. Na raha sazy no andehanantsika dia mety tsara satria ireny tena mahafantatra an'izany na makany amin'ny dokotera tsotra fotsiny koa mahafantatra momba an'izany izy. Eto amin'ny fandaharana eto amin'ny radio Don Bosco misy fandaharana ihany koa natokana ho an'ny fahasalamana azontsika risahana tsara ny resaka momba an'izany. 22 443 90 nara telefonina idirantsika mivantana. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Tsika rehetra mba hovana. Nangataka fahaolana kely. Eny tompoko. Nanao show hitanao. Nanambata ny vavaka nandritry ny folo taona teo izay. Tapaka mahatonverina rehefa avy eo. Satria mbola manam-potoana tsara tsika raha ohatra ianao tafaverina ny ataovy maromaro ny fahana mba ahafahantsika miresaka mba tsy ho tapaka ihany koa ny antso izay ataontsika fa rehefa tafiditra ohatran'ireny mbola tapaka ihany koa le antso dia mampalahelo ianareo. Ny 22 443 90 no arahantsika. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Tsika rehetra tompoko. Salama tompoko. Avy aty amin'ny sarotra anoso. Eny tompoko. Mba sedy an-tany hoe sao dia mba mandalo aty généralina mitito amin'ity misy resaka amin'ny sarotra iny efa tsy vita eto amin'ny radio nefa eny tompoko. Eny e. Alao eritreretina fa izay indrindra matiny za rehefa miteny mivadika hoe misy olona any amin'ny faritany mba maniry anaovana an'le anina dia asa ngamba mety hoe fotoana hoe sady misy fotoana fialan-tsasatra dia amin'iny fotoana iny makany Fort Dauphin zay ohatra tsolana sady manao vakansy zay mivady no manao fampianarana any aminareo matetika ny fotoana fialan-tsasatra eto amin'ny radio Don Bosco volana aogositra zay anoany angamba dia any volana jolay any ianao mitelefoninako io velomo zay ny amin'ireny zavatra ohatran'ireny fanamariana dia mandeha amin'ny RDB live na any amin'ny YouTube any fandaharantsika any amin'ny tolakandro ary azontsika verimberenana mienso ny manaraka ny ireny fa ny famerenana kosa eto amin'ny Japon radio Don Bosco dia isaky ny alatsinainy alina amin'ny valo sy sasany anoano no anarahantsika mivantana ny famerenana moa zany ny fandaharantsika. Ny fandaharana mivantana zao kosa dia atsonao amin'ny 22 443 90 sarotsarotry ny fidirana satria laharatokana ny telefontsika amin'izao fotoana izao tsy mahazo ny anankiray dia io no idirantsika 22 443 90 io ihany. Raha ohatra ianao te hanao amin'ny général dia omena fandaharany lara telefonina rehefa vita ny fandaharantsika rehefa avy eo. Raha tsika araka ny tokony ho izy ny toromarika izay omena rehefa miantso azy ianareo fa tsy rehefa mody any amin'ny tomobile any izy koa dia efa atsonareo sahady amin'izay fotoana izay mety misy bedy misy bedy satria tsy manana ny tety andro na ny agenda izy any ka hoe ametrahana hoe izy no raisineto izay no antony fa tsy dia inona loatra akory fa rehefa tonga any an-trano izy miantso azy ianareo dia any amin'ny any ny agenda any dia afaka mametraka tsara izy hoe eto ianareo ndraisina amin'ny ora tahaka izao andro tahaka izao dia afaka manome fahafapo antsika tsara izy fa raha ohatra mbola any am-podiana rehefa avy any ambony tômôbily izy no ataonareo an'izay dia tsy afaka ny mamaly mihitsy mety iterona izy amin'izay zay ny amin'iny afaka mbola miantso tsika 22 443 90 ny fandaharantsika ny ezahana mihitsy mba ahafahanareo manome fahafapo anareo amin'ny alalan'ny fandefasana azy any amin'ny YouTube sy any amin'ny RDB live ihany. Inona ny anton'izay be dia be nareo hoe tsy maharaka ny alarobia sy ny alatsinainy alina dia noho izany dia atao mihitsy hoe ndao tsika ezaka mba azon'ny olona rehetra miaino azon'ny olona rehetra manaraka ny fandaharantsika sady antsara ihany koa misy ny fiosiny sary any amin'ny YouTube sy any amin'ny RDB live ihany dia amin'izay fotoana izay ianareo dia afaka mijery manam-potoanareo dia mijery dia enonareo ohatra hoe misy zavatra tsy araka nareo dia afaka mamerina mijery ianareo fahafapoanareo avokoa reto. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Atsika rehetra tompoko. Saika mba ansamy moa général. Eny tompoko. Misy olana kely zany resaka eo fitiavana io. Misy olona diso numéro zany miantso anazy dia fampiasaka izay dia ile olana faripany olo io eny tompoko dia milaza ty be hoe vadiko hoe tiako ianao olo zany dia sika inona kay mahatonga nazy manao an'izay
Alazaro raha ny tena nitendrery sao dia olona manao zavatra mavaneo faritany ambanja izy dia miantso anao foana izy isika inona no tiana atao amin'izay oka mila fanazavana kely ento raha ohatra miantso anao foana izy dia tsy olona disy numéro mihitsy zany fa misy olona fatany mahafantatra anao mamiaza numéro anao dia manana ny sarinao io olona io dia hitany le sarinao dia hoe ohatra mahafinaritra be azy ty tovolahy ty zany na ty rangaty ohatra dia izy zao ny zavatra lazaiko anao sa manana ny fombany ange isaky ny faritany isaky ny faritry tsika eto Tanarivo ohatra ny hoe vehivavy zany sa mamboraka fitiavana voalohany amin'ny lehilahy fa ny faritany tsy olana mihitsy zany tsy hoe midika koa hoe tsy tsara toetra fa efa zany ny fomba ina moa maharatsy an'izany ina maharatsy an'izany miarahaba tompoko salama tompoko zamana olana kely mba vaniko tsikeretra tompoko eny ary mienanao hitanao mipetraka tany afaritra taloha allo ia mieno mipetraka tany afaritra taloha dia vokany efa niarako dia mody dia mivadika tavela tany andesany 3 volana nanomboka teo amin'ny 7 volana naty tavelana azy tany efa nanana orana be zay zao izy nanomboka tany izy ohatrany misy vehivavy miaraka tamin'azy satria naka sary izy hitako ny sary le Facebook nefa ny toerana nangalany sary fa ho andretrany pitarana tany dia zao izy zao dia miteraka sary volana zao ny zanakay dia zao nefa miolana izy nahitanyizay fotoana nampangavany tany afaritra zay dia tsy mipetraka ohatrany mihitsy izy fa mandeha foana dia zao nefa ny tena miolana be tena olana be dia izy nefa tsy moditso nefa ny olana dia sady voka zinakay fahatelo indray iny kay mba atao fa tena mampizaly sady nantiana rery ny olana dia tsy saraka zarany an-davanay samanay le problème mako satria efa nisy orana talohan'ny vadinay hoe zahay tsy mahazo mivady fa izy na izy mbola le davanay samanay mbola manana le salina taloha hoe maintsoditra sy mianina dia fandrarana zany hoe tsy afaka miaraka izay dia nefa sarakosa raika andray aman-dreny sy ny olana satria fandrarana tamin'ny voalohany fa tsy mety dia mbola ansisika mivady any izay fa nefa le izy misy olana be dia lasa hoetiko samirey le izy ka mangataka torohevitra samirey na misy anazy raha mantsy zao dia tsy hitako fa na numéro telefony na raha tsy hitako mieritreritry ako hoe hitory anazy nefa ny problème le izy dia problème tsy afaka mitory anazy fa ny olana tsy hitako mihitsy n'izay misy anazy aitana izy vita soratra nareo vita soratra le mitopoko ara-dalàna hita ny disany 10 taona teo angambany dia nefa nisy tsy hitako hoe aiza na aiza amin'izao nefa zareo manerina ny zanakay zany efa amin'izao bivo tsy hitako mihitsy zany dia sarambotiny satria na miasako ara mila olona na miasako ara mila namana ako amin'le azy zany mila namana amin'ny asako dia esetima ny olako zany dia ny olana tena bahanatataiko dia rehefa mila mampandesa makitany rehetra izy nefa tsy hitako hoe aiza na aiza ia le izy raha ny faritany moanao hafa indray fa raha teto Tananarivo dia voalohany indrindra aloha misy an'ireny hoe trano arzo ta afaka makany mihitsy ianao aloha na ho hita izy na tsy ho hita fa faharoa misy amin'ireo ainao manjery eto Tananarivo ireo tena manana fandaharana hoe erahana mitady ombay mitady dia tena alefanao mihitsy hoe nivadiko zao dia asio sariny alefany ty olo ty dia tadiaviko adidinao amin'ny mahavadinao satria raha misy zavatra mantsoany io vadinao io ianao tsy naplaza ianao tompona raiky dia ohatran'izay lafin'izay na koa ara mbola zavatra azo atao koa hoe miteny any amin'ny polisy any amin'ny fokotany aloha hoe ty vadiko ty dia tsy hita mihitsy dia rehefa avy eo any amin'ny polisy tsy fantatro na matana velona ny vadiko zay tsy nisaraka tsy nitiana dia tsy hita mihitsy dia za zany dia mangataka brigade de recherche tompoko afaka manao an'izany tsy ny olon-dratsy ihany nitadiavin'ny brigade de recherche fa ny olona tsy hita ohatran'izany olona tsy hita popoko ohatran'izany tadiavina azo atao any toeram-piasany koa na any amin'ny raha ohatra moa fantatra ny toeram-piasany fa na tsy fantatra dia zany angeny entrepisine atao hoe brigade de recherche mitady ny olona tsy hita ary mitady ny olona very fa mbola tompona andraikitra mihitsy amin'ny vadinao anao raha sanatria misy zavatra mantso azy nefa ianao tsy naplaza amin'ireny sehitra ireny zay zany natao ny antso manaraka indray ary
averiko indray 22 443 90 io ny lara telefônina tokana idiratsika mivantana amin'izao maraina izao. Ny fameren'ny fandaratsika dia isaky ny alatsinainy amin'ny 6 sasany alina. Ny fandaratsika kosa dia mandeha any amin'ny YouTube sy any amin'ny RDB live isa manomboka ny tolakandro anoany no anarahantsika an'izay satria mbola misy fanamboarana nireny sary ireny zay mahatonga antsika hoe andeha any amin'ny tolakandro tsika manaraka azy. Miarahaba tompoko. Manahoana tompoko? Mba hovanona tompoko. Mba hovanona tompoko. Za zany tompoko manana zanaka lahy adolescente zao. Dia izy io zany ato trano teneniny izy teneniny le zokony zany dia be famaliana be mihitsy. Dia ny dada moa zany tsy eo fa miasa foana zany dia za zany mitaizandry zareo. Dia tena izy zany tena be famaliana be manao manao ngandry mamanay dia tsy tako mihitsy zany ohatry ny ahoana ny fomba hitondrana anazy. Izy koa moa zany zazalahy tokana rahateo. Dia te hangataka zany hoe te hiona amin'ny general. Tena mety mangatafo fotoana. Eny ary tompoko. Dia hoentany amiko izy. Miaraka nareo mianaka. Eny tompoko. Omena ny ngambany satria elabe vao tafiditra ny antso aloha faranantsika amin'izay amin'ny alalan'ny famitianatsika izay volazantsika teo. Raha fitinina nge zany dia ny zavatra andresantsika teo mikasika ny olona malahelo aloha dia ositsika hoe ny lafiny tsarany dia olona mora tohina olona mora mifandray amin'ny hafa vonina manome hevitra na vahaolana tsara be izy zany. Ary mety hoe lafy ratsiny dia manana toe-tsaina tia mamakafaka sy mandala. Io nefa ohatra ny olona tia mamakafaka sy mandala ve dia toetra ratsy apetraka hoe ohatra ny lafy ratsy satria miteraka tsy fahatokisana izy. Zay mahatonga tsy mandala sy mamakafaka io ohatra ny miahiahy foana izy tena marina ve zany tena mety ve zany. Amba koa malomalo kendrika foana zany olona malahelo. Malomalo kendrika mihitsy zany mahatonga azy hoe mélancolique. Mandreraka be miaraka. Fa raha inao mampimiazy andre matoflavy dia mitsika izy. Mitsika izy fa izy malaka fotsirena dia inona ary dia atao zay mampimiazy. Zay. Eny ary izay no namarina fandarantsika. Raha ohatra ianao te hiona amin'ny generaly dia azonao atao tsara ny miantso ny 22 443 87. Rehefa azonao ny lara telefony generaly dia atsoy isaky ny maraina amin'ny 7 sasany ka hatramin'ny 8, ny tolakandro amin'ny 1 sasany ka hatramin'ny 2. Dia rehefa miona amin'ny generaly rehefa azonao ny lara telefony generaly miantso azy ianao dia ajo tsara ny fotoana izay nomeny anao amin'izay fotoana izay dia afaka tsara izy mandray anao satria mety be dia be ny zavatra mbola ho ataony. Fampatsiahivana ihany mandeha amin'ny YouTube sy any amin'ny RDB live ny fandarantsika amin'ny tolakandro dia afaka miverimberina manaraka an'izay ianareo raha ohatra misy zavatra nanahirana na tsy azonareo atao anatin'ny famakafakakana mivantana tamin'izao fotoana izao dia azonareo atao tsara miverimberina manaraka anireny. Azonareo atao tsara ihany koa ny manao an'ireny ho isany ao anatin'ny document anankiray dia jerenareo araka izay itiavanareo azy ireny fandarana ireny. Tapitra ny fandarantsika Bruno to amin'ny lafiny teknika dadisy mihaja no naka ny sary dia ankasitrany ianao en général mandrapiona amin'ny manaraka indray veloma toko. Mba hovanona fandarana rano eto amin'ny radio Don Bosco isaky ny alarobia maraina amin'ny 10. Mba hovanona fandarana ho fanabeazana ny olom-pirenena. Mba hovanona.